Sem Radio anareo izao? Maharary saina. Tantara indray miseho, nosoratan'i Vetsoniarilala. Ho velomin'i Fiffi sy Nanja. Miaraka amin'i Zo Maminirina, Faly ary Christophe Rabearimanana. Andray Feso mandritra ara-teknika, Mamy Arivony. Manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Eh, finina foana izao mampitabataba anareo izao e. Mba ampangino kely ny vava fa makarenin-tsofina tsy. Zay no mankarenina anao ramose fa mangazo nohaninao a! Inona? Iza le niteny teo? Iza hoa? Tsy hiteny izany nareo a! Lazao amiko haingana izay niteny an'izay teo fa raha tsy izany miaraka saziako nareo a! Mandehana makeny aloha eny ry Valisoa a! Zay tsy te voasazy miaraka amin-dry io. Eh! Ary inona ny resahan'lah teo ry Bary? Ka valisoa ange le niteny teo ramose e! Hay le sipa kely tsy mahay n'inon'inona namboarina tamin'ny maizim-bolana ity indray eh! Avia ianao aty haingana! Avia! Kay oka ramose aza tsongoina toy izany re ny sofiko fa marary! Aa! Fa ny zavatra nolazainao teo angaha tsy mankarary ahy? Maninona moa ny foto-tsakafoko no lazainao fa mamparenina an! Mba zanaka ambanivohitra ihany ianao nefa dia samy manambany ny mangahazo? Lazainao fa mamparenina? Nefa ampahafantariko anao tsara fa io fihinananareo poulet de chair matetika io ihany no mampalemy lohalika anareo sy mamparenina anareo fa tsy ny mangahazo izany akory. Ny sakafo fihinako aza mba ratsiratsiana izany fa tsy tiako an! Ka za ve moa nahalala ramose a! Inona koa moa no mba hainao e? Ianao ange olona namboarina tamin'ny maizim-bolana e! Izay no mahatonga anao tsy mahazo lesona mihitsy satria tsisy mazava aminao satria vita maizim-bolana. Nareo tanora ankehitriny izany moa vao mifankatia kely telovolana na efa-bolana eo dia iny ilay tovolahy fa miteny amin'ilay tovovavy hoe chérie a! Andao tsika hanamboatra olona mitovy endrika amintsika. Dia iny koa le donto fa manaiky na dia mbola tsy fantatra tsara aza ny toetran'le tovolahy. Bevohoka amin'izay kala avy eo, nefa samy mbola mpianatra tsy an'asa. Dia inona ny vokany hoy nareo an? Tsy hainay ramose an! Lasa ireo ray aman-dreny indray no mizaka ny hadalan'izy ireo. Izany no anisan'ny mampahantra antsika. Ary ela be zany fa etsy aloha adinoko lesona kely ianao. Tandremo sao tsy mahay eo fa tonga dia sazy faran'izay henjana no miandry anao a! Ka ahoana? Vonona? Vonona ramose. Hehehehe! Ho hitako eo ary izany fahavononanao izany. Za lesy ry Bary mba ampianaro an'ilay matematika teo fa tsisy azoko mihitsy nge ilay fampianaran'i ramose teo e! Ndry kosa! Zavatra mazava be ireny ve dia tsisy azon-dry na dia kely aza e? Efa hoe tsisy azoko ako. Hum! Ka iza amin'ireny ary no tsy azon-dry e? Eo amin'ny limite. Rehefa fonction logarithme nepérien dia tsy haiko ny fanaovana azy. Valisoa. Vao limite aux bornes zany dia efa tsy tafavoaka ndry dia ahoana zany ny dérivée sy ny tableau de variation raha izany ka hein? Aza adinoina f'efa akaiky ange ny bac e! Ary sao dia mbola tsy hay koa ary ny domaine de définition? Efa haiko indray raha iny ka! Mba ampio moa lesy ah! Hay, aleo aho rahariva tonga any aminareo dia atoroko ndry ny fanaovana azy e! Sady rahariva koa mantsy tsika tsy mianatra ko! Ok ary e! Dia misaotra mialoha lesy ah! Fa misy zavatra tantaraiko an-dry marina aloha aty mba hanalana lalana e! Zavatra inona izany? Tamin'ilay komonio voalohany tamin'ny lahady teo aho dia nivavaka tao am-piangonanay koa lapoaly satria nisy fianakaviana natao komonio voalohany koa tao. Andraso kely aloha a! Fa iza aloha ity lapoaly lazain'lah ity e? Oadray! Hay tokoa moa mbola tsy araka ndry izany e! Tsaty izany e! Amin'ilay izy fisadoha dia nataonay hoe lapoaly. Andray, ratsy saina koa nareo o! Dia izao ilay izy, rehefa nahita an'i Mompera nananatra an'ilay kaominisy niteny hoe tia ny zanak'ondrin'Andriamanitra hoa izy dia izao no teneniny, Mompera misegosego tsy zanak'ondry koa ve dia ho zakan'ny tanak'anila ohatran'iny? Izany ve dia mbola mampime an'lah ihany e! Tsy tokony haniratsira fivavahan'olo ohatr'izany izy fa mandreraka be. Fa ny resaka momba an'izany kominio izany tokoa hoa elah dia araraotiko kely e! Fa maninona tokoa hoa elah rehefa avy mandray kominio dia mody foana fa tsy mba miandry hatramin'ny farany e! Ary izy kay manara-maso matoa maharaka an'izany a! Ie! Efa imbetsaka mihitsy aho no nahita an'lah nanao an'izany. Fa inona ny antony e? Ka zao ny antony Ratsiandria, misy an'ilay fitenintsika malagasy izay manao hoe ny tany nahavokisana hono tsy ijanona lela ka rehefa voky amin'io dia aleo mody ko! Hein! Mahatsiravina mihitsy elah ty! Maninona? Raha ohatran'lah daholo ny kristianina dia tsy hisy handray tsodrano mihitsy izany ao am-piangonana satria hody aloha daholo. Tss! An! Zay fa rahariva indray e! Mangina rangaha nareo a! Tena leo anareo reto mihitsy aza! Aiza? Mivazavaza ohatran'ireny olona manao pro tavoahangy ireny fa tsy mba mahalala mangina rehefa ato am-pianarana. Ha, mba jereo ange ireto naotinareo e! Jereo! Test micro daholo. Tsisy mahay n'inon'inona. Tsy azoko. Test micro ahoana ramose a? Hita mihitsy ialahy hoe mbola tsy ni-test micro. Zao lesy ny ataon'ny olona rehefa mi-test micro a! Un deux, un deux, un deux, un deux. Dia ohatran'izany daholo ny note-nareo mianakavy ato. Zany ve no hanala bac e? Nefa fantatrareo tsara fa coefficient trois ny matematika ho anareo. Bac inona no afakareo eo? Bac à ordure angaha? Mino aho fa na zany momba an'i Michael Gorbatchev sy ry Glasnost ary ny Perestroïka zany aza mety tsisy miditra amin'ny lohanareo raha izao fijeriko anareo izao a! Ao fa ezaka be zay ramose amin'ity a! Hanao ze tratry ny herinay zay. Hum. Aa. Ataovy ihany aloha ny jeu ludo sy ny course vitsika e! Reny mantsy mandalo ihany ka araraoty sao tsy hisy intsony amin'ny herintaona ee! Ny bacc mantsy tsy maninona na tsy afaka aza amin'ity, amin'ny herintaona indray manala fa ny bacc misy foana isan-taona. Tsy ohatran'ny jeu ludo sy ny course vitsika mandalo ihany io fa misy foana foana ee! Afaka manala foana nareo isan-taona mandra-paha-antitra anareo. Aza mba atao an'izany kosa ramose a! Aa fa zao kosa aloha a! Aloavy ara-dalàna ny saram-pianarana sao zay indray no tsy handray karama eo! Ary samia mitady ny feany eo amin'ny tany eo e! Reo! Andray! Nahatsipy ny ramose amin'ny tany ny feanay fa tsy nozarainy marina! Tena tezitra be izy a! Hum! Ary aleo koa aho mba hitady ny ahy eny fa tsy. Andray akia ry volana a! Fa nahoana no dia nilaozanao sahady e? Amin'ny herinandro ange ny raharahantsika roa e! Aa volana a! Aza mbola maty izany moa e! Volana a! Mampalahelo anao mijery an'i Ramose Njato marina. Mafy kosa aloha izao e. Ny mariazin'izy ireo amin'ny herinandro nefa dia maty ilay saika ho vadiana. Hum, tsy teo amin'ny toerany aho ka. Anaovy paty 200. Za aza mba hanihanina kely ry valisoa a! Paty 200 nikala kely ty inona ahoana e? Aza, aza mba mifanadrohadro kely tsika a! Maninona raha nijanona raha tena mafy fa tsy nandositra ohatran'ireny enjehan'ny alika ireny? Matiko mihitsy aloha raha tratrako teo a! Soa ihany fa nandositro valisoa fa raha tsy izany ny vonoan'i ramose teo a! Paty 200 dia lazainy fa paty 200. ilay valopy dia elah no manolotra azy a! Hay, ok ary e! Hein! Ohatran'ny be dia be kosa rangahy ity famangiana ity a! 20 alina be izao ve ko? Ary maninona moa raha alaiko ny 1000 e? Aleo alaiko mihitsy rangahy. Atsofoka moramora ato am-paosy ny tanana dia alaina moramora amin'izay tsy hitan'ireo. Za kosa fa azoko ka. Bary a! Aleo hono za ndray manolotra an'le valopy dia elah no miteny fa tsisy mahay miteny hono ny ankizy. Tssss! Ka za ko nge tsy mahay miteny e! Ao rangaha ataovy amin'izay ahaizan'lah azy eo a! Eny ndray ara ko! Dia azo omena tsiny ary aho raha sanatria ka misy diso izay lazaiko ao a! Rehefa nandinika aho dia ohatran'ny be dia be ity famangiana ity a! Aleo rangaha alaiko ny 1000 iray a! 1002 mantsy ilay vola ato anatin'ity. Aleo tsy sokafana eto imason'ireto ankizy ireto fa alaina moramora ato am-paosy ato dia tsisy maharaka. Zay fa vita. Azoko ny 1000. Miala tsiny ramose fa le 1000 sisa ny famangiana azonao a. Nalaiko ny 1000. Manakory avy nareo tompoko. Salama izahay tompoko. Mamangy an'i Fahoriana tompoko. Misaotra tompoko. Eny ry izy mianakavy, amin'izao fahoriana mitona aminareo izao dia tonga eto izahay mpianatr'i Ramose Njato. Tsy sanatria akory tonga mendro feno fa kosa tonga niteny fampiononana ka mahaiza mionona tompoko. Hainareo reto? Voalohany indrindra dia misaotra anareo fa hay mba mahay mikabary ihany kay nareo fa noheveriko fa dia tena vendrana tsy mahay n'inon'inona mihitsy ohatran'ny any am-pianarana. Misaotra ihany koa nijaikojaiko ohatran'ny ninja toy izao fa Tsy migodogodona ohatran'ny commando nitondra ny teny fankaherezana. Merci e! Aza mitsotsoka lelo intsony tompoko. Misaotra. Manaraka izany ry izy mianakavy. Amin'izao fahoriana izao dia indro izahay manolotra solon-dranom-boankazo anareo. Eny rankizy a! Noheveriko fa mba efa niova nareo. Hay ny teo ihany no teo. Fa na izany aza atoroko ihany nareo e! Rehefa ny fahoriana toy izao dia solon-dranombary tsy masaka ho an'ny velona sy solon-tsingan-dandy ampombana ny maty no fiteny fa tsy solon-dranom-boankazo izany. Eny e! Misaotra anareo nahafoy vola toy izao. Onera be ny lany. Azafady kely ange ry valisoa e. Ahoana izay? Eh, tsy izany akia fa rehefa nandinika aho teo dia hitako hoe be dia be ilay famangiana teo dia nalaiko ny 1000 iray. Ity izao ilay izy. Mba ataovy resaka matotra kosa ry Bary a! Tena resaka matotra izany ry valisoa a! Oh ry Bary a! Hein? Za koa nge nieritreritra ohatran'lah zany dia nalaiko koa ny 1000 tao amin'iny valopy iny e! Ah ah! Maninona? Zany hoa? Izany hoe valopy tsisy ninininona zany no natolotsika azy iny e! Loza ity marina, afa-baraka! Ndao tsika hividy valopy dia asiana 1000 dia hiverina any amin'ilay fahoriana teo rangaha tsika sela dia tenenina fotsiny ry zareo hoe valopy roa no taty aminay dia lasa ilay tsisy vola no lasa aty aminareo ka hanatitra an'ity izay. Tena mety kosa aloha izany e! Andao ary e! Mba misakisaky kely ramose azafady fa tery be ah! Hay e! Azafady fa ohatry ny hoe za rery koa no nandoa saran-dalana tato no dia bahanako rery ny toerana ko. Misaotra anao. Gay! Gay gay gay! Fa fofon'inona koa izany manitra be izany e! Mbola tsy fahenoko mihitsy izany a! Le rangahy ty! Zany rangahy ty no atao hoe fofona ranomanitra novidiako teny Analakely a! 1050 ny vidiny ka rehefa tsy mazaka dia mandehana midina. Andray izany mba vavan'ilay ramatoa ity marina. Olona mihaja be toy izao nefa dia mahay vava tahaka an'izany? Mbola ho avy aminao ny tsy mety fa mahandrasa e! Dain! Fa fofonina koa izany re olona? Toa maimbo be! Le ramatoa ity! Zany ramatoa ity ny atao hoe fofona tsaramaso avy any Manalalondo a! 500 ny kapoaka ka rehefa tsy mahazaka dia lasa mivoaka e! Tena nandefa rivotra masiso kely e tsisy saina ity! Loza! Ah, iza moa ny anaranao ramose? Njato fotsiny e. Ary nareo moa izany no iza? Ataovy fotsiny hoe Gova e, na i Fotsikely. Ze azonao any e. Fa andao aloha atoroko anao ny fomba fiasa ato ary a. Ndao ary e. Ary ohatry ny olona efa hitako izany ity bandy vaovao miasa ato am-piasana ity fa tsy tadidiko fotsiny hoe taiza moa. Odryy marina fa tsy tia ve le ramatoa nanambany ahy tamin'iny e? Ie, tena izy tokoa io. Dia manam-poza za Larinjato fa dia ahazo vava ratsy ato foana raha toy ireny ny fiainana io a! Ary variana be nge nareo zany mijery an'i madame ity e! Sefontsika ato, aza matahotra anao fa sefo milay be io, cool be mihitsy! Zany ve? Efa hoe zany ko mbola janvier février ahoana indray ary? Fa ohatran'ny misy itovizana be amin'ny volana zany ty izy a! Raha jerena tampoka io tena hoe izy mihitsy eh! Volana. Hono ary Gova azafady. Oui sefo. Ao tsara ve iny namanao miasa ato amintsika iny? I Njato ve no tianao anontaniana madama? Ie, izy indrindra ka. Tsy haiko mantsy na izaho no diso fijery na ahoana fa ohatry ny hoe maharary saina izany ny fandinihako azy. Ny tena marina madama, tena karazan'olona marary saina mihitsy izy iny a. Rehefa miresaka aminy mantsy aho dia indraindray izy ao tsara fa misy fotoana tena tsy ao mihitsy. Tsy afeniko anao aza fa misy fotoana izy miteny irery mihitsy eto. Mety mifoka rongony angamba iny namanao iny ka. Hum. Fa ny mahagaga ahy dia izy kosa aloha tena miasa tsara hatreto an! Izy aloha tena miasa tsara mihitsy e! Miala tsiny fa somary idirako kely ny fiainany. Manina hono izy no mbola tsy manambady nefa efa 38 taona? Raha ny amin'izay indray aloha madama dia tsy haiko a! Izay koa ange ny tena marina tato amin'ity orinasa ity vao nifankahalala e! Hum! Ah! Mahazo mandeha ary ianao e! Mazotoa! Misaotra indrindra madama. Njato a! Avinga ianao azafady e! Ahoana le ty ry Gova? Misy inona? Mba misy fanontaniana apetrako aminao aho ty e! Apetrao ny fanontanian'lah a! Aza atao fanontaniana tsy milay fotsiny fa mandreraka. Ka le izy ange mahakasika anao mihitsy e! Lazao letsy fa tsy olana. Eny ary, tena efa ela aho aloha no saika hanontany azy ity. Momba an'ireny gony ataonao anaty kitaponao ireny no tiako fantarina hoe ataonao inona ireny? Toa entinao foana mantsy ireny nefa tsy hitako hoe ataonao inona? Hita mihitsy elah hoe mbola boay kely tsy ampy traikefa. Ny antony hitondrako an'itony isan'andro dia tsotra ihany letsy a. Ankalazao na tsotra na misy ronono e. Rehefa misy sipa zaka tampoka letsy eny an-dalana eny dia tsy mila mandany vola miditra hotely intsony ah. Vitallah! Hum. Tonga dia tony gony tony no velarina any amin'ny mangingina any. Andriakahako eo! Tena tsy nampoiziko indray izany marina. Aa, ka efa hain'lah zany zao ny antony hitondrako an'itony dia manaraha ny diako. Raha tsy mitapy ako. Za koa ve dia hanao an'izany? Mijanona koa lahy rehefa tsy hanao e! Tandremo fotsiny sao manary occasion fa tsy namako a! Fa mba inona ary ny antony nanontanian'i Madame Dia hoe maninona no mbola tsy manambady Njato? Hum! Misy zavatra hafahafa an! Mety hoe tia an'i Njato ve izany Madame Mity? Sady mifanentana tsara izy roa ireny raha miaraka an! I Njato tsy mbola manambady. Madame Mity koa efa maty vady, ka inona moa ny olana raha hiaraka ry zareo? Ssy! Fiainan'olona izany koa moa dia sako saina etiko. Njato. Toa lasa midobodoboka vavy izany aho rehefa mahita azy. Dia ho sanatria lasa tia azy aho ve? Han? Tiako ianao ry Njato a! Saingy indrisy fa tsy afaka ny hiaraka isika satria ataoko ahoana ny hiaraka amin'ny olona marary saina? Misy fotoana ianao ara-dalàna fa misy fotoana kondrakondra an'izany. Tsy hita onze, tsy hita douze. Njato. Fa maninona ary aho lasa tia anao e? Sao dia mba efa marary saina koa ary za ty e? An, sady lasa miteny irery. Olety ry fotsy kely a! A? Mba toroy hevitra letsy le bandy fa tena mijaly a! Fa voadonam-pitiavana tany angaha hono zato izy milaza fa mijaly? Inona? Sanatria! Tsy injato izao mihitsy lesy no voan'izany a! Zany a! Ka inona ary no azoko anampiana anao e? Tsy izany letsy fa misy amorahidy za io a! Hum! Dia mampijaly ahy ilay izy ka izay no ilako torohevitra avy amin'lah hoe inona no tokony hatao mba ho sitrana fa tena mijaly aho letsy a! Gay! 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 Henjana be izany a! Izao no atao dia tsy miverina intsony izany hémorroïde anao izany. Hoe ahoana letsy? Makà tanatanamanga dia ampangotray. Dia iny avy eo no anosehana an'ilay hémorroïde. Ataovy izay fa tsy miverina intsony izany e! Izany ve letsy? Tanana manga a! Aza mihanihany hoa! Misaotra an'lah letsy fa ho sitrana ihany izany ny bandiko. Elah kosa letsy ry zandry dia tena mpanoro vohana tsy. Mbola ho tsarain'lah e! Tsy azoko. Fa za moa no naninona anao ka. Hoy ialahy tamin'iny hoe tanana manga anosehana an'ilay hémorraïde dia nataoko ilay izy. Nividy loko manga dia nampangotrahako. Avy eo nahosotro tamin'ny tanako ilay loko manga dia nataoko tamin'ilay hémorraïde. Ohatray. Ny tanako amin'io may fa niaretako fotsiny satria te ho sitrana. Za nieritreritra hoe ho sitrana izany. Kanjo vao mainka narary tsy nety sitrana le izy, tena tsy vanona ah, jereo lah ny tanako raha tsy nitsovaka mihitsy nandray an'le loko. Hein! Dia ny tananao izany no. Ie, ny tanako miloko manga no natsofoko tao. Hein! Tena tsy nanam-poakatsaka hoentinao intsony kosa aloha manomboka izao e! Ka ialahy ihany ange no nanoro ahy an'izany e! Ianao mihitsy no tsy mahay mandre resaka. Le tanatanamanga resahako anao ange ka ravin-javatra fa tsy hoe ny tananao no lokoina manga e! Aa ao fa hitondrako ianao rahampitso. Hay ve e! Za ve moa nahalala an'izany e! Tena hita mihitsy ity hoe marary saina marina. Olona avy any ambanivohitra ve izy dia tsy hahalala tanatanamanga? Dia ahoana ihany ny fanapahan-kevitry ndry ry Valisoa? Hipetraka hiaraka aminay sy Dada any Antananarivo ihany ve? Manana an'iza eto indray moa ary Bary a? Dada sy Neny efa tsy eto intsony. Nareo sisa mba afaka ka hanaraka anareo any koa aho e! Hay, ary aza malahelo endrika toy io fa mba mitsikia e! Milay ange ry bavy izany any Antananarivo izany e! Ho hitan-dry moa rehefa any ndry. Fa mahafinaritra ohatry ny ahoana tokoa aloha izy izany e! Mahafinaritra ohatran'ny bedilala retsy a! Tsara tarehy fa voretra. Ohatran'izany ny ao Antananarivo ao. Fako etsy, fako eroa. Betsaka mpametsifetsy, misy mipipi ny tamboho. Hein! Izany koa ve dia mahafinaritra? Koa tsy aleo ihany aty raha izany e! Aty ny fiainana milamina, ny rivotra madio. Vazivazy re tsy izany fa ndao hiaraka aminay a! Njato, avia nge ianao e! Ahoana izay madama? Misy emballage izay ao amin'ny secteur B ao mba alaivo nge dia eto aty azafady e! Voaray madama. Aza ela ianao fa ilain'ny tompony avy eo izany zavatra izany an! Hum, reto ilay izy madama a! Andriakako io, Orinjato a! Emballage ange no nasaiko nalainao fa tsy reto e! An? Fa angaha tsy balatom no nasainao nalaiko teo madama? Oh rangahy ty a! Inona akia no idirany? Emballage no nasaiko nalainao fa tsy balatom izany! Zavatra samy hafa mihitsy! Ao tsara ve ianao ty e? Olona tsara tompoko. Hum, raha izao no mitory Njato dia mety ho voaroaka ato amin'ity orinasa ity ihany ianao. Efa impiry izay ianao nanao zavatra ohatr'izao. Tena mba mihevera ihany ianao ka. Mifantoha amin'ny asa fa hitako tsy ao mihitsy ianao tena marina e. Eny re madama a! Fa hiezaka aho. Ary alaivo ilay emballage fa tsy ho tonga eo ihany ilay olona haka azy. Ok ary e! Ary tsalo kely ity marina ve fa manambady sa tsia e? Za ve? F'iza indray ara no resahako eo e? Efa manambady aho ka! Ary efa niteraka roa! Aiza! Ie! Kozy ve lty? Oadray! Nefa za mbola tsy manambady ah! Orinjato a! Olona efa 38 taona ve ianao dia mbola tsy manambady any? Sao dia tara loatra kosa e! Tsisy mahamaika letsy zany ry zandry ah! Sady tsy maika no tsy tara. Humm! Ny tena marina koa letsy za tsy hanambady zany mihitsy ah! Ah! Fa ahoana? Nanan'olon-tiana aho taloha. Ary efa saika ho atao mihitsy ny raharahanay roa kely. Eh, indrisy anefa fa maty ilay olon-tiako herinandro talohan'io raharahanay io. Ndry. Nanomboka teo dia tsy te hierika an'izany fanambadiana fanambadiana izany intsony aho. Tiako ange letsy izay olon-tiako izay e. Hay ve izany no tantaranao ity e? Ssss, ajanony any rangaha izany resaka izany a! Hum. Fa zao letsy a! An? Tena matsiro ny henakisoa a! Adalan'izay tsy te hihinan-kisoa io. Dia koa mahasosotra tsy. Efa fantany izao fa tsy mihinana an'izany dia mbola sintoniny ihany ny lakolosy. Ary aleo koa mba sintoniko dia ho hitako eo ny ataony. He! Ary tsy nahateny ny akamako a! Aiza! Fa zao e! Tena matsiro le manambady a! Adalan'izay tsy te nambady ihany io a! Le ty koa letsy zany tsy. Fa za letsy a! Raha hanambady ihany any aoriana any ka atao mariazy dia asiako fepetra. Tsy azoko. Asiana fepetra ahoana koa? Ze olona asaina miraharaha anay letsy dia tokony tsy latsaky ny 1500 ariary ny tsodrano omeny a! Fa vao latsak'izay dia efa tsy misakafo a! Dia ahoana ny ahitanao an'izay tsodrany ataony eo? Dray tsotra izany e! Alohan'ny hisakafo aho dia savaiko eo am-baravarana izay rehetra miditra ka vao latsak'izay dia allez! Payer avant de manger. Inona? Taiza koa mbola nisy raharaha ohatr'izany? Le ramatoa ty koa tsy mahalala fomba a! Resaka etiako inona ny idiranao amin'izany? Sefo tsy mahalala fomba. Eny e! Fa tsy maninona fa mahazo miditra eo ianao rehefa tafiditra ihany. Aa! Losako aloha nareo fa tsy. Ianao ty tena sahy a! Sefontsika dia sahanao manao azy ohatran'ireny? Ka sefo tsy mahalala fomba tsinona ko. Manahoana tale? Manahoana tale? Oadray, iza moa? Iza moa? Iza moa? O ry madame Mity a, jereo ange ty ataon'i Lenjato e! Tondrotondroiny amin'ny tanany tale dia sady manainga ny tongony izy miteny hoe iza moa? Sao dia mba mamy môly ary io? Andrekiako io! Fa tena olona adala mihitsy ve ity Njato ity e? Jereo raha tsy tezitra be tale. Ie, tena tezitra be mihitsy nefa Njato mbola jereo ty ataony. Iza moa? Iza moa? Iza moa e? Oay e! Rabe kilaoty kay! Tena Rabe kilaoty mpangala-badin'olona ity le aza! Io teneno ry Gova fa manala baraka olona, lazainy fa mpangala-badin'olona indray tale. Andao letsy tsika hiasa ry Njato f'inona ary ty ataonao ty a! Ianao ve adala e? Ka mpangala-badin'olona letsy io a! Ze sipa manjamanja ato am-piasana ato na efa vadin'olona aza dia mbola iarahan'i lery ihany. Lehilahy antomôla. Miseho azy ho bôgôsy nefa zoky be kilaoty. Aiza moa no tsy ataon'ny mpiasa hoe Rabe kilaoty. Aa, avia ianao aty ry Njato a! Aza sintomina ohatr'izany rangahy ny bandy fa rovitra le kata vao nividiana teny amin'ny sinoa. Aty ianao e! Mialà e! Nareo angaha hanolo an'ity raha rovitra eo ty? Miala tsiny be dia be aminao ary Njato fa tsisy azoko atao intsony ah. Efa nanao izay fomba rehetra hihazonana anao aho fa ny tale mihitsy no tsy manaiky ny hijanonanao ato. Efa be rahateo koa ny zavatra tsy nety nataonao tato mantsy. Tsy quoi zany ramamany be ah! Angaha moa tia irery koa ny orinasa azo iasana sy hitadiavam-bola e! Ny lehilahy toa anay izao koa anie lazaiko anao tsara tsy boky herintaona izany e! Ary tsy very mandeha izany koa e! Zay koa tsy mitampitamby sy milela-paladia izany fa rehefa roahana dia mahalala miala moramora e! Dia mbola izany ihany ny vavanao? Ka marina izany e! Tsy hainao nga le fitenenana hoe ny tody tsy misy ny atao no miverina? Mbola hivaly amle rabekiloty rabekiloty iny sy ireo mpisolelaka aminy ireo daholo ny alahelon'ireo mpiasa madinika ireo e! Ary ho zoniko mihitsy ireo mba ho voan'ny choléra virus dia maty tsy tra-drano! Enga anie ka ho any amin'ny distrikan'i Tsimivokona tsy ho ela ireo dia ho lanin'ny vitsika ny vata mangatsiakany! Miseho milay tsy. Zahay koa nge mba te hiseho milay e! Nefa izay mihitsy moa no tsy milaiko. Humm, reto ny dossier anao sy ny volanao dia mahazo mandeha ianao e! Raisiko mihitsy koa reto fa ahy e! Ary mba teneno kely ireo mpisolelaka ato ireo mba hanova famindra a! Izy ireo angamba mieritreritra hoe handova an'ity orinasa ity dia manenjika olona foana no ataony? Vendrana izy raha zany. Sur enao e! Aiza ary nahita olona hibata an'ireto entana ireto? Tsy mahita dokia ity mihitsy aho. Osa, mety lasa nisakafo daholo koa angamba ry zalahy matoa tsisy hita ety ko. Ho entina ve ny entanao madama? Tairo ho entiko fa zakako ireo e. Zakanao ve ireo? Zakako ireo e. Tonga dia lolohaviko indray miaraka ireo. Hay, ento ary e. Za teto efa very rivotra hoe iza ary ny hitondra an'ireto. Fa ohatrinona aloha no mitondra an'ireo e? Fa aiza aloha no aterina ireto entanao ireto e? Any ambany andrefana, ambanimbanin'ny commune. Tsy efa mba norme kosa ve raha omenao 5000 aho? Ndao ary e, raikitra izany. Aleo izany hitari-dalana sao dia tsy hitanao ny lalana. Aza matahotra ianao fa kobontsika tsianjery raha izany ambany andrefana izany e! Eny indray ary ko! Eh ramose a! Aty ny lalana fa tsy any e! Oadray! F'ilay ramatoa ity ve adala sa marary saina e? F'iza moa ianao no mibaikobaiko ahy eo? Sahala ny tapy. Ramose a! Aza mba mihanihany moa e! Entako ireny ka! Ndany ianao milalao kanety any fa tsy aty no mitapitapy eo e! Rehefa tsy zaka ranona le fiakaran'ny vidin-tsavony sy ny vary dia mitenena fa tsy aty no misandoka eo a! Andray! Tena lasany le savony sy vary ho amidy marina! Matin'i dadatoa amin'ireny aho androany! Aza matahotra ianao mademoiselle! Miverina eo foana iny avy eo rehefa miverina ny sainy, tsy dia salama saina mantsy izy iny. Izany ve ramose? Matokia ianao e! Olé ty ry zoky e! Sao dia mba kobolina rangahy le madama niaraka tamiko teo a! Azy mantsy ireto entana ireto nefa tsy hitako izay nalehany. Etsy amin'iry tsena iry izy e! Hitanao io mivarotra io ilay madama? Hay e! Misaotra letsy a! Tena tsy tadidin'i Njato aho marina. Lasa adala tanteraka ilay akamako. Fa dia nahoana loatra e? Mba be diplaoma ihany nefa dia docker sisa no asa fivelomana. Fa maninona kosa madama no dia nandosiranao a? Za zao efa tonga taiza nitady anao? Reto le entanao dia aiza ny karamako? Ity ary ny karamanao e! Misaotra a! Misaotra e! Tena marary saina marina iny rangahy iny. Volony aza moa jereo raha tsy lava be ko. Volombavany koa tsy lazaina intsony. Hita mihitsy hoe adala. Fa le feo ano ato tsy vaovao amiko izany e. Ohatry ny hoe efa reko matetika izany le feo fa tsy tadidiko hoe taiza moa. Ah, nampiantso ahy hono ianao madama? Ie, tena nampiantso anao mihitsy aho fa mba misy zavatra tiako resahana kely anao. Hay, ka ento ary ny resakao madama fa miandry aho. Izao ary e. Ianao moa izany no anisan'ny olona tena atokisako ato amin'ity orinasa ity an. Ka faly aho manasa anao mba hiaraka amiko hamonjy mariazy any ambanivohitra amin'ny herin'ny sabotsy. Izany ve madama? Ie. Misaotra indrindra anao aloha ny amin'izany e. Fa ny tiako ho fantarina fotsiny dia ny hoe aiza ilay toerana dia ohatrinona ny saran-dalana? Any Manalalondo ilay toerana. Ny saran-dalana indray aza matahotra ianao fa hitondra fiara ka. Ny fahavononanao fotsiny no ilaiko. Eny ary e. Raikitra izany madama a! Misy loko na endrika rana ve amin'ny fitafiana? Ilay hoe code dressing hono vahiny izay? Aa, tsy misy fa akanjo mihaja fotsiny anaovana dia efa mety. Misaotra anao tsy nandà ny fanasako. Ianao no tena isaorana madama a! Misaotra indrindra natoky ahy. Tena mahafinaritra be ny aty ambanivohitrareo aty madame Mitia a! Ny tanàna maha-te-honina sy maha-te-ho tia. Ny olona indray tena tia fihavanana e! Tena tiako marina e! Izany ve? Tamana izany ianao raha mipetraka aty e? Ee! Tena tamana be mihitsy. Hay! Sady ano ihany aloha ny sakafo e! Mazotoa homana fa mbola lavitra ny lalana hodiana avy eo a! Raha izao fijeriko azy izao ve ry madame ity tsy efa omby iray mihitsy ny vonoina anaovana an'izao lanonana izao? Ie, namono omby iray mihitsy ry zareo. Ny aty nge rehefa mifety dia tena mifety e! Sao dia mbola ampiana aloha ny laokanareo azafady e? Ie, ampio mihitsy ry se a! Hay, ao ary e! Dia hono ary se? Ahoana izay madame? Sao dia mba azoko entina mody ireto ambina laoka ireto mba omeko ny alikako any an-tanàna? An? Ahoana? Eny e, eto fa tsy maninona. Efa nivatsy sachet mihitsy aho mantsy asiako an'ireto ko. Mbola laoka be ireny ve rangahy no teo dia hoentin'i madame ity ho an'ny alikany fotsiny eo? Nefa laoka vao nampian'ilay zalahy iny. Hitako taitra ihany ilay bandy teo fa noho i madame ity hoe mihaja angamba dia nanaiky tsy sazoka izy. Eh, sambatra ny alikan'ny sasany fa mihinana hen'omby be toy ireny. Raha mba ny alikanay mantsy izao no mahazo an'ireny a. Angamba dia tahaky ny inona fipelipeliky ny rambony hanehoany ny hafaliany. Ko na za zao aza hum. Inay aho mba alikan'i madame Mity. Ah, reraka zany ry Gova a. Hum. Lavitra koa moa iny lalana teo iny ko. Ah, fa misaotra anao aloha fa raha tsisy anao nitondra fiara mety tsy ho tafody aho raha izany harerahako izany. Ah, lavitra kosa aloha ilay lalana e. Soa ihany mihitsy aho fa taty. Ah, soa ihany fa misy an'ireto laoka noentiko ireto dia mba tsy mahandro laoka intsony aho fa ireto ihany no ataoko laoka. Vary sisa no andrahoako avy eo. Fa angaha moa tsy omena ny alika ny nakany an'ireny laoka ireny teo e? Nefa izao izy milaza indray fa ho ataony laoka ireny. K'inona fa iza izany ilay alika hihinana an'ireny raha izany ko? Alika vavy be sady matavy an! Maty dadatoa ry Bary a! Maty izy. Fa ahoana akia ry Valisoa a? Olona tsy naharary anie izy niara-teto aho omaly e! Fa nisy inona e? A? Ny tena marina namono tena izy. Nihinana pozim-boalavo. A? Dada ve dia nahavita an'izany? Ah, kosa e, tsy marina izany e. Izany no marina ry Bary a. Ka inona ary ny antony raha izany a? Tsika tsy hoe nisy olana akory. Tena nisy olana be izy fa nafeniny anao. Nindram-bola 30 tapitrisa tany amin'ny banky hono izy nanamboarana trano ho an'ny vadikeliny. Androany no fotoana tokony hamerenana an'ireo vola ireo any amin'ny banky nefa tsy mbola ampy hamerenana an'ireo vola ireo ny vola teo am-pelatanany dia izay no antony. Satria tsy te higadra hono izy. Fa ahoana ho'a e? Fa taiza moa no nahalalan-dry an'izany zavatra rehetra izany e? Tamin'ny alalan'ity taratasy nosoratany ity ko. Napetrany teo ambony latabatra teo ity dia novakiako. Ity e! Vakio! Eto ity ary hoe. Dia misaotra indrindra antsika rehetra tompoko niaraka niombom-bavaka taminay teto amin'ity toerana ity mba ho fialan-tsasatry ny fanahin'ny tompokolahy. Tsy ho voavalinay ny zava-bitanareo fa ilay Andriamanitra anie hamaly fitia anareo. Ary ny irariana dia ny soa sy ny tsara indray no hihaonantsika fa tsy ny fahoriana toy izao intsony e! Mankasitraka tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Azafady e! Azafady fa mba handray fitenenana kely ny bandy. Efa fantatsika moa fa maty io razoky be. Fa ny antony nahafaty azy kosa mbola tsy kobonareo e! Inona koa ary ity lazain'ity olona marary saina ity? Tsy haiko aloha tompoko izay fahamarinany fa araka ny zavatra ren'ny sofiko dia hoe maty nihinana poizim-boalavo hono io razoky be io! Tena olona marary saina mihitsy io, ny voalavo aza tsy mihinana an'ireny dia izy indray no mihinana. Efa tsy takatry ny vola intsony tokoa angaha ny vidim-bary dia naleony ny pozim-boalavo no hohaniny e! Le adala lahy ty, matiko elah androany. Bary a! Petraha tsara letsy a! Hiady amin'ny adala ve elah e? Raha tsy adala elah fa voavoniko teo a! Rehefa tsy zakako letsy le miaina ry zandry dia hohaniny ny ravitoto sy paty jaune a! Fa tsy volana ve ity e? E! Volana! Volana hoa! Andraso moa fa aza andosirana toy izao e! Esory ny tanana ry le adala be volombava be ty a! Aza mikitikitika ohatran'io! Jereo ange ty paozinao e! Hita mihitsy hoe olona marary saina mbay tany e! Andray kosa ry volana a! Injato olon-tianao ihany ange ty e! Ary za koa tsy zany volana volana lazainao zany e! Aa! Oay! Oay! Fa, fa za ve ty? Maninona ety aho? Maloto sady rovidrovitra be ny fitafiako. Tena azafady madama a! Tsy volana tokoa ianao. Hay moa volana efa maty. Azafady fa noheveriko ho izy mihitsy ianao e. Fa tsy madame Mitia tokoa ve ity e? An? Ny endrikao sy izay olon-tiako maty izay mantsy hoa mitovy be e. Moa ny akanjo novidiako ho azy saika hanaovany tamin'ny vodiondrinay mitovy tanteraka amin'iny anaovanao iny. Azafady e! Eh, andraso aloha. Fa ahoana tompoko? Misaotra anao madama fa ny fahitako anao no nampiverina indray ny saiko a! Volana. Noho ny fandaozanao ahy dia izao sisa no niafarako. Narary saina ka lasa maloto akanjo toy izao. Tsy fantatry ny olona intsony aho hoe Njato ity. Ah, miakara aloha ianao tanaty fiara dia miresaka tsara tsika e. Hono ary Njato, fa avy aiza moa ny tanàna niavianareo? Avy any Manalalondo. Ah, ianao izany ilay Njato saika atao mariazy tamin'ny volana? Saingy tsy tanteraka ny aminareo satria maty tampoka volana. Ah! Fa ahoana no nahalalanao an'izany ry Madame Mity? Iza no nitantaranao an'izany? Satria kozinako volana. Ahoana? Mpianadahy ny dadako sy ny renin'i Volana. Tsy afaka nanatrika ny fandevenana an'i Volana aho satria namita fianarana tany ivelany. Nianatra tany nandritra ny dimy taona mantsy. Zay izany no tsy mba nahitako anao mihitsy raha izany e! Ie. Vao tafaverina avy tany ivelany aho dia ity akanjo mivolana novidianao ho azy ity no nomen'ny mamany ahy mba ho fahatsiarovako azy hono. Lalina izany tantarantsika izany ka. Hitako moa no misy itovizana be nareo sy Volana. Mitia. Hum? Ary maninona moa raha itsika roa no mivady e? Izaho mantsy tsy manambady. Ianao koa toy izany. Sao dia mba tsika roa no voasoratra hiara-dalana mandrakizay? Sady izaho ange efa tsy marary saina intsony e! Olé ty ry Goba hein! Sao mba manaikitra lesy ty alika lisany mivovoa ty a! Aa Bobby ve? Olona tsy manaikitra zany efa mandrosoa nareo e! Ka sao mipetaka tampoka ko fa mba henjana koa lesy le tenin'lah teo ko! Hoe ahoana? I Bobby hono olona tsy manaikitra izany. Hita fa alika ka olona ahoana indray e! Ianao koa rangahy dia mahita tenenina tsy. Efa fahazarana ireny e! Eny e, tsy omeko tsiny aloha ialahy satria ny olona koa ange amin'izao k'efa misy manao toetran'alika e! F'inona izany resakareo izany e? Aa, ianao koa izany e! Resaka alika ve dia sanasaina e! Nareo izany ilay alika miresaka raha azoko tsara? Iza no lazainao fa alika? Sao dia mba efa marary saina koa ary ity ianao e? E isia ajanony any re izany resaka izany fa ianao koa izany e! Mandrosoa aloha nareo roa e, mipetrapetraha. Ee, misaotra letsy a! Ary fa taiza foana hoa ialahy ity no ela be tsy hita e? Ns, nanao vacances kely tany Toamasina tany re izay telo mianaka. Vao omaly mihitsy ange izaho io no tonga teto e, izy mianaka aza mbola any. Izany ve? Hitako ny tsy hitako mihitsy ko! Inona koa izao no dikan'izany zavatra lazainao izany? Hitako ny tsy hitako mihitsy ahoana? Tsy tsy marina hoe hita sa tsy hita. Aa! Very mihitsy tsika Malagasy ka. Fitenintsika avy dia tsy haintsika ny mandamina azy fa vita fotsiny amin'ilay hoe rehefa azonao izay tiako lazaina dia ampy izay. Hanomboka indray ratsingolongolika. Mahita tenenina foana. F'enao ve ganagana no tia mitsingolongoloka ohatr'izany e? Aa! Aza laozanareo roa mifamaly eo fa inona aloha ny vaovao e? Aa! Azafady lesy fa sendra an'izay olona tsy mivaky loha tsika. Hum! Ty indray ny vaovao be e! Hoe? Hivady Injato sy Mitia be. Hum! Atao ny mariazinay amin'ny fahadimy ambin'ny folon'ny volana novambra ho avy izao ka manasa anareo telo mianaka izay e! Andraso. Ty ny fanasana ho anareo. Ah ndray! Hay tena raikitra ity a! Sady efa bevoka ve madame Mity izany sa diso aho? Ie, tsy diso ianao ka. Sady mba mitondra azy mitsangantsangana koa letsy aho no sady hanatitra an'ity fanasana ity. Mba hain'lah moa le fitenenana amin'izao fotoana izao iny e! Le hoe ahoana moa izay? Bevoka mandeha miantsena ka mampidera ny zava-bitan'izy mivady e! Ty tena lehilahy mahatsiravina tsy manoatra noho ireny mbola marary saina ireny, miteniteny foana. Ao akia fa ho matotra amin'izay ah! Zany an! Ary ao aloha oroka mamy be ry salama saina Mato a! Kay! Tsy marary fa mangididy. Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Maharary saina. Tantara indray miseho, nosoratan'i Vetsoniarilala. Ho velomin'i Fiffi sy Nanja. Miaraka amin'i Zo Maminirina, Faly ary Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Nanatontosa, Nanja Razafindrakoto.